eo afaka va ianao eo afaka va ianao fandarany iarana fiangonana refi androndra kely omena voninahitra ny tompandriamanitra eny ary-tovoko raisitsika ho fahasoavana lehibe ho antsika izao fahavelomana nomena andriamanitra antsika izao sy izao nahatratrarantsika ny taona 20 sy 20 izao ome voninahitra ny tompandriamanitra ary misaora azy ny am'izany ianao manokana izay mahita sy mandray ahy am'ty androandroany ity manarak'izany hitondra fampianarana ho anareo aho am'izao fiandohan'ny taona izao ka ny afatra entiko ho anareo de ity afatra mitaona anareo mba ino fa isy fahasoavana lehibe ho antsika avy amin'Andriamanitra am'izao taona dia avitsika izao fa ina moa ny antony mahatonga mitena zany aminareo voalohany zay inony olona sy zay eken'ny olona ihany no ho ataon'Andriamanitra na ianko hoe hitondran'Andriamanitra ny fiainan'ny olona raha nitako ao anatin'ny baiboly matsy dia miasa manao zavatra lehibe sy magaga eo amin'ny olona ny tompandriamanitra ary miasa manamarina sy manatanteraka zay zavatra inon'ny olona ny tompandriamanitra ary zany indrindra no antony nahatonga an' Jesosy tamin'ny fotoanandro nandalovan'ny tedy ambony tany de zao foana ny teny nataony rehefa nisy olona tonga te ho aminy nitady famonjena nitady fanasitranana natady fanafahana de zao hatrany no teny nataony tombo Jesosy tam'izany tonga avy aminao arak'izay irinao na hoe tonga avy aminao araky ny volonao ohatra iray ity araky ny voalaza ato amin'ny Matthieu 10:1-20 ka hatramin'ny 9:20 tsy ovakina moa le teny fa lava le izy tantarain'ny baiboly eo fa nisy vehivavy anankiray vehivavy kananita izy io zany hoe tsy jiosy nanana olana lehibe ity vehivavy ity tam'izany fotoana zany satria narary ny zanany vavy narary ny aretina vokatry ny asana devoly reny de fa nataonyity vehivavy ity daholo zay azo natao rehetra tam'izany fotoana zany mba ho fanasitranana ny zanany vavy fa dia miala maina tsy nisy afaka namonjy azy de ndray mandeha tonga saina ty vehivavy ity satria efa eniny fa Jesosy Kristy dia mpamonjy mpanasitrana mpanafaka ary efa eniny ny zavatra lehibe sy magaga nataony Jesosy tam'izany fotoana zany fa saingy tsy nahataitra azy izy satria izy kananita fa tsy jiosy Jesosy tam'izany fotoana zany anefa tsy nirahana afa-tsy ho an'ny jiosy ihany ho an'ny zanak'Israely ihany tsy nirahana ho an'ny kananita na ho an'ny firenen-kafo zay natonga azy tsy taitra tsy rotitra fa tateorina tonga sana ihany izy ary teo indrindra no tena hoe nipetrahany finoana lehibe teo aminy tonga saina izy ary zao no tao anatin'ny say sy nyeritrerina marina fa kananita ao izy fa tsy isan'ny jiosy tsy isa zanak'Israely kanefa mino ao fa tsy hanosy boatanana Jesosy raha ho any aminy ao hitaraina aminy iangavy azy mba amonjy sy hanasitrana ary hanafaka ny zanako vavy de arak'le fomba fitenitsika malagasy hoe tsy misy mangataka voatamaina eo de nanatona Jesosy tokoa ity vehivavy kananita ity de nitaraina famonjena nitaraina fanasitranana nitaraina fanafahana de nataon'le izy
fa inona ho ianao no volasan'ny baiboly tsy nahoany jesosy zay fitarainana natao zay, tsy nahoany jesosy, tsy narototra ny jesosy, nidiany jesosy niaraka tamin'ra mpianatra ihany no toizana tam'izany anefa vehivavy io tsy kivy fa tena natanjaka tena lehibe mihitsy fo natao aminy hoe amonjy afoana io jesosy io, anasitrana ny zanako foana io jesosy io, anafaka ny zanako foana io jesosy io, de nitoiza le fitarainana azahoana famonjena, fanasitranana ary fanafahana. De aveo tsy nijanona teo fa jesosy mihitsy no nanazava tam'ity vehivavy kananity ty hoe tsy ny ranao afa-tsy amin'olo very amy zanak'Israely ihany, ary tsy mety ho jesosy raha maka ny mifonjazaka manipy zany mifonjaza zany ho an'ny ambokely, tsy mety ho jesosy e. De nitoizany jesosy nidiany niaraka tam'ireo mpianatra fa tsy kivy le raha matoa, tena tsy kivy arabaky tena izy fa lehibe no fona atao aminy hoe ity jesosy ity ihany no mahavoavonjy sy mahasitrana ary mahafaka zanako vavy, ary raha mitaraina famonjena sy fanasitranana ary fanafana aminy eo dia fantatry fa hoe nomy ary dia ho tanterahany ny faniriko. Zay na tonga ty vehivavy ity tsy niemotra mihitsy, tsy niverin-dalana mihitsy fa nitoizany foana ny fitarainana, nitoizany foana ny fitarainana. De zao no tenin'le vehivavy ary zay no tena naharesy lahatra an' Jesosy Kristy ka natonga an' Jesosy nyteny hoe raha vehivavy lehibe ny fononao, satria le vehivavy tam'izany tompoko fantatro fa tsy mety tokoa raha maka ny mifonjaza ka manipy zany ho an'ny ambokely, fa zao tompoko na de ny ambokely azy de mba mihinana zay sompitsombony latsaka avy amin'ny latabatry ny zaza. Teo jesosy no nahita hoe lehibe ny fonon'ity vehivavy ity, lehibe ny fonon'ity vehivavy ity. De ina ho ianao ny teny natao jesosy taminy ao amin'ny Matthieu 10:20 2:1 ka hatramin'ny 5:20 moa no milaza izany. De ho jesosy tam'ity vehivavy ity, raha vehivavy lehibe ny fononao, tongava aminao arak'izay irinao ry mpiaino malalo, raha mihinanao mitahaka an'ity vehivavy ka nanita ity fa izy fahasoavana lehibe avy amin'ny Andriamanitra avy any an-danitra no maniny ho anao am'izao taona izao. De tiako milaza aminao fa raha mihinanao de zay teny zay ihany ko no tenen'i Jesosy aminao manokana hoe tongava aminao arak'izay inonao, tongava aminao arak'izay irinao. Faharoa, efa nitondra tsodrano lehibe ho anareo aho tamin'ny alahady 9 ny volana janoary taona 2020 lasa teo. Tsodrano zay inoko fa ho amarin'Andriamanitra eo am'izay mino an'ilay izy lay tsodrano. Raha ny voalazan'ny baiboly matsy manana ny lanjany lehibe ny tsodrano ataon'ny lelan'Andriamanitra, manana ny lanjany lehibe. Lay Andriamanitra tsy to, lay Andriamanitra tompo zao rehetra zao mihitsy no manome lanja an'ilay tsodrano ataon'ny lelan'Andriamanitra. Ary manarak'izany ny tsodrano nataon'ny lelan'Andriamanitra, ataon'ny mpanompon'Andriamanitra de tena manova zavatra be dehibe mihitsy, tena hoe manova zavatra be dehibe lay izy. Ahoana ny baiboly mikasiany am'izany tsodrano zany? Ao amin'ny Genesis 7:7 de zao no voasoratra. Genesis 7:7 vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy nge le teny andininy fa 9:20. Ny tsodrano rainao de mihoatra ny avoana mandrak'izay sy ny zavatra mahafinaritra amin'ny tendrombohitra fahagola. Aveo vakina le izy hono baiboly, ny tsodrano rainao na hoe ny tsodrano mpanompon'Andriamanitra na hoe ny tsodrano lelan'Andriamanitra dia mihoatra noho ny avoana mandrak'izay sy ny zavatra mahafinaritra amin'ny tendrombohitra
fahagola koa raha mino zany ianao fa mpanompon'Andriamanitra sy lelan'Andriamanitra izahay zay nitondra nitsodrano tamin'ny alahady fahenina volana janoary lasa teo iny raha mino anao fa hitondra fahasoavana ho anao tokoa le tsodrano amy ty taony ity de ho iaho hoe tongava aminao arak'izay inonao tongava aminao arak'izay ekenao no zany anetana sy ampaheranareo aho ary ijoro vavolombelona ihany keo mba atonganareo zay mandeha zo afatra etiko zao mba anana finoana sy itombo finoana ka ho fahasoavana ho anareo tokoa tompoko ty taona 2024 zay efa diavitsika ity amaky baiboly azy isika arak'izay voalaza ao amin'ny Hébreux 12 ka hovakitsika ny 15 toy zao voasoratra tompoko Hébreux 12:15 fa raha tsy amy finoana de tsy misy azo atao aza ho nasitraka aminy fa zay manatona an'Andriamanitra de tsy maintsy mino fa misy izy sady mpamaly soa zay mazoto ny tady azy mazava ny voasoratra riavana malala fa miankina amin'ny finoana avokoa ny zavatra rehetra miankina amin'ny finoana avokoa ny hetsika ho ataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainatsika zanak'olombelona rehefa tsy eo aminao matsy ny finoana zay mivolaza amin'ny baiboly dia voalohany tsy misy fahakasitrahana azon'Andriamanitra omena anao zany tsy misy fahakasitrahana azon'Andriamanitra omena anao ho iaho ho ny baiboly rehefa tsy eo aminao ny finoana rehefa tsy eo aminao ny finoana ho ny baiboly faharoa de tsy misy azon'Andriamanitra atao ho anao na dia kristianina sy olon'Andriamanitra aza ianao marina be zany tena ambarako aminareo zany rehefa tsy eo aminao ny finoana ho ny baiboly lay novakina teo Hébreux 12:15 dia tsy afaka manao asa lehibe tsy afaka manao zavatra magaga na dia efanam-panantena aza ny baiboly fa anao asa lehibe sy anao zavatra magaga eo amin'ny olon'Andriamanitra izy mijanona ho teny fotsiny reo teny fikasana ato anatyity baiboly ity fa tsy azon'Andriamanitra kitihana tsy azon'Andriamanitra marinina eo amin'ny fiainanao akory le izy marina zany ry mpiaino malalo tena marina be mity zany fa raha tsy amy finoana de tsy misy azo atao azahoana sitraka amin'Andriamanitra hoy ny voalazany Hébreux 12:15 ambon'izany mila mino ianao amy maha-olon'Andriamanitra anao na amy maha-kristianina anao fa mpamaly soa zay mazoto mitady azy io Andriamanitra ivavahana sy io Andriamanitra tompona io mila mino ianao ho iaho mila mino ianao fa mpamaly soa zay mazoto mitady azy raha karazandre olona mazoto mitady an'Andriamanitra tokoa ianao mazoto tena marisika tena mahafana fo mitady an'Andriamanitra de zao takin'Andriamanitra aminao mila manana finoana ianao fa io Andriamanitra io de mpamaly soa andre olona zay mazoto mitady azy mila manana zany finoana zany ianao tompoko zany hoe raha zavaina angamba de atako zao tsy mbola nivavaka akory ianao tsy mbola nangataka tamin'Andriamanitra akory ianao fa mbola iomakomana hoe andeha hivavaka ao andeha angataka amin'Andriamanitra ao andeha hitondra an'ity zavatra iriko ity eo natr'Andriamanitra anao mbola tsy nanomboka mivavaka akory ianao de tokony efa ao anatinao ny finoana sy ny fandraisen-dahatra fa efa volona be mihitsy efa près io Andriamanitra io ny iaino ny vavaka ataonao tokony efa anananao zay finoana zay raha eo mpanaovana vavaka indray ianao eo mpivavahana hoe vavaka mitsangana ianao na vavaka mipetraka ianao
navavaka mandoalika tsaratsara kokoa aloha raha ny mba hevitra de hoe aleo mandoalika manao le vavaka ianao de raha eo ampanaovana le vavaka ianao de tokony iny any ko ianao fa efa miainanao sady lay andriamanitra ivavahanao sy lay andriamanitra tomponao ary tokony efa miny any ko ianao fa efa nampidinon'andriamanitra lay valimbavaka zay nge lay fampianaran' jesosy ao amin'ny marika toko faraika amby folo andimy faefatra amby folo ho jesosy manao hoe raha mivavaka ianareo hoy izy na inona tonononareo amin'ny fivavahana sy angatahinareo na inona tonononareo amin'ny fivavahana sy angatahinareo dia mino fa efa nandray ianareo tsy hoe mbola andray fa efa nandray ianareo eo mpivavahana zany mbola tsy vita akory ny famaranana le vavaka na ny amainina toy ny fanao mazatra de fa mino ianareo fa efa nandray efa tokony aminao lay valimbavaka de ho jesosy manao hoe raha izay ny fiainanareo dia ho tanteraka aminareo tokoa lay zavatra nangatanareo na le zavatra mirinareo marika toko faraika amby roapolo andimy faefatra amby roapolo hoy aho no milaza zany fa ty misy zavatra ray lehibe tokony anananao fa adiniko le izy tsy maintsy mino ny fisian'andriamanitra ianao be de be mantsy ny olona no azo zaina hoe to mivavaka ihany to manompo an'andriamanitra ihany to mito am-piangonana ihany fa rehefa tena raha nakaiky de akaiky momba azy maro am'renonireny ny tsy mino ny fisian'andriamanitra de zay mahatonga amy teny hoe tena lehibe izy ity mila mino ny fisian'andriamanitra anao zay le Hébreux toko faraika amby folo andiny fahenina zay manatona an'andriamanitra hoy izy dia tsy maintsy mino fa misy izy tsy maintsy mino fa misy izy ary eto de manentana sy mampahery hoe porofoy amin'ny alalan'ny tahotra an'andriamanitra tahotra ny anao ratsy ny fononao fa misy io andriamanitra io betsaka andreoa ny olona milaza hoe vavaka kristianina mpitra am-piangonana fa tsy mino an'andriamanitra izy zay tena mara tsy mino fisian'andriamanitra izy ary zany mahatonga azy tsy matahotra ny manao ratsy tsy matahotra ny manao zavatra tsy tokony atao de hoy aho porofoy amin'ny alalany tahotra an'andriamanitra ao anatinao tahotra ny anao ratsy ny fononao fa misy izy porofoy amin'ny alalany fanapa-kevitra ao androany de androany fa tsy rapitso androany de androany hoe satria mino fisian'andriamanitra de ibebako ny fahotako ialako ny ratsy efa vitako ary ny toetrako dia entiko eo anatr'andriamanitra mba hovainy fa zaho tena mino ny fisiny io andriamanitra io ka tsy masahy ananao foana de hoy aho hoe raha arak'ireo voalazy reo tokoa ry mpiainy malala no hitondranao ny momba anao rehetra androany de hoy aho hoe ho fahasoavana ho anao tokoany ty taona de avitsika ity ara hitan'andriamanitra iasa anao zavatra lehibe sy magago ny fiainanao ianao am'ty taona ity ary isy zavatra tsy noeritreretinao tsy noheverinao hitrango ny fiainanao azy fahasoavana io amin'ny anaran'i jesosy tonoliko fa dia hoentin'andriamanitra ho am'izany tokoa ianao ohatra efa nisy eo anaty baiboly ihany keo zao tantarako aminareo zao entiko milaza fa miankana amin'ny finoana sy ny fahasahinao nyhetsika ataon'andriamanitra eo aminao raha mino anao de miasa andriamanitra fa raha tsy mino anao dia ny teo ihany ny teo manitsika ny taona 2024 isika fa de zay nitranga taminao tamin'ny taona lasa tamin'ny roa taona tamin'ny telo taona de mbola zay ihany no azo antoka fa hitranga an'tytaona ity raha ohatra ka tsy mino ianao zany hoe tsy manana an'le finoana zay fa nametanako anao teo ohatra ity ohatra efa nisy ao anaty baiboly tojo olana ny zanak'Israely tojo olana ry zareo tam'zany fotoana zany araka mivolaza bokyny Exodosy toko fa efatra amby folo satria raha iny ry zareo andeha hoany am'ilay tany
tondradrono sy tantely iny any am'le tany zay ny olazain'andriamanitra hoe omeko anareo olovanareo dia tojo ranomasinamena ry zareo kanefa tato arina tato afara tonga ny egyptiana mba anetika azy ireo amabo azy ireo eo alohany ranomasinamena tena olana zany tena olana zany olana tsy haivahana tsy haivahana amin'ny alalan'ny heritsika olombelona tsy haivahana amin'ny alalan'ny fahaizana amampahalalana anantsika zanak'olombelona tena olana tsy hay tsy misy azo atao mihitsy rano marina rano baiboly no jerena teo aloha zany rindra dia naneo finoana lehibe mosesy pitarika ny zanak'israely tena hoe naneo finoana lehibe izy finoana no nahatonga mosesy ohatra say ny teny teo masony vahoaka rehetra teo masony zanak'israely rehetra fa amonjy ny zanak'israely ny tompoandriamanitra malona zao olana lehibe miseho eo amin'ny fiainany zanak'israely zao finoana no nahatonga mosesy say ny teny fa ny egyptiana zay tazanareo anio reny de tsy ho hitanareo intsony mandrak'izay finoana daholo no nahatonga mosesy nasany teny an'zany rehetrarehetra zany iavana zay finoana nanana mosesy zay no andrasan'andriamanitra amitsika kristianina andrasan'andriamanitra amitsika olon'andriamanitra am'izao taona dia avitsika izao mba hahafahan'andriamanitra manamarina tokoa fa ho fahasoavana lehibe ho atsika tetoany ety hahafahan'andriamanitra manao oetsika lehibe sy magaga eo amin'ny fiainatsika any tetoany ety de zao rehefa tao amin'ny sesy ny finoana de ina nitranga tsy ny andry ela akory ny tompoandriamanitra tsy to fa avy any an-danitra izy de tena niaiky hoe tena manana finoana ity lelahako ity oloko ity za tsy teny taminy fa monjy zanak'israely malona zao problème zao kanefa de tamin'ny fahasahina no nylazany ampaby amaso teo mason'olona rehetra fa ovonjeko ny zanak'israely za tsy nyteny taminy fa dia oringaniko ataoko tsy ho hitany zanak'israely intsony ny egyptianina zay ratsy toetra ratsy saina ratsy fanahy zay manetsika azy ireo io mikasa mabo azy ireo eo alohan'ny ramasinamena kanefa de tamin'ny fahasahina lehibe no nytenena ty lelahako ity mpanompoka ity fa dia ny egyptianina zay hitanareo anio izy de tsy hitanareo tsy mandrak'izay de zay finoana lehibe nanana mosesy zay no sarika an'andriamanitra farany zay aingana tena hoe tsy langatakandro na hoe rapitso na afakapitso fa farany zay aingana resy valo tsika nitratsehitran'andriamanitra nanamarina an'izay ninony mosesy de zay natonga n'andriamanitra miteny ta mosesy hoe ry mosesy o alay vonity anao de makaneso amoron-dranomasiny anao de sararoy io rahan'io de nalay mosesy le tena de nazakazaka nako amoron-drano izy teo amoron-dranomasina de nasantritry ny tanany miaraka tam'le teana de raina jesosy de raina tompoandriamanitra tsy to fa dia nanao etsika lehibe sy magaga andriamanitra no saran'andriamanitra le ranomasina mena tahakany hoe nisy fefy nanakana tatoavy tahakany hoe nisy fefy nanakana tatoavanana de lasa tany maina azo andiana tongotra azo diavina le ranomasina avy eo tany maina migadiasika be tsy haiko hoe firy kilometatra ny saka tam'zavotao zany de nentin'andriamanitra niepita tam'zany ranomasina zany ny zanak'israely riavana nosorata za tantary zany mba hanetanana atsika rehetrarehetra am'izao taona sivy amby folo sy roarivo izao mba anana finoana hitoetra amin'ny finoana fa rehefa manana finoana ianao mitoetra amin'ny finoana ianao de ho arabaky teny ho fahasoavana tokoa fahasoavana ho anao fahasoavana ho atsika ty taona sivy amby folo sy roarivo ity ary ahitan'andriamanitra anao zavatra lehibe sy magaga isika am'ty taona di avitsika ity ijoro vavolombelona amin'ny areny dia e zava-nisy zavatra nitranga tam'izao taonjato faraiky amby roapolo taona rivo fahatelo zao tantaraiko aminareo zao
maro tam'ireo olona zay tonga tao amy boroko no nanana olana lehibe, olana tsy hainy vahana intsony ka rehefa nandre izy mikasikany am'izao fiangonana refy anondrakely zao, rehefa nandre izy mikasikany amin'ny vavaka fanafahana de tonga tao amy boroko izy mba eo namiko nangataka torevitra ary nangataka vavaka de raiky am'zany ity olona tantarako aminao ty fa tena namonjy azy Andriamanitra noho ny finoana nanana. Rehefa tonga tao amy boroko moa ty raha matoa ity dia mitantara tamiko hoe manana olana lehibe zahay pastera, marimarina kokoa izy a olana eo amy vadiko, nanao fatosoana lehibe mihitsy vadiko tany am-piasana ary rano marina de tsy maintsy voaroky izy, tsy maintsy voaroky izy. Reo mpiara-miasa aminy efa nitambatra avokoa fa anilika an'lay zavatra tsy nety tao am-piasana any amy vadiko daholo hoe ny vadiko ny tompony andraikitra tamin'io na ny lehibeny na ny olona feheziny de nitambatra hoe ny vadiko io no tompony andraikitra fototra io olana tao am-piasana io. Marina nefa fa lay mpampiasa le tena lehibe n'izy ireo olona tsy azo ifampirarahana, tsy azo ifampiresahana ary tsy azo anaovana fifonana akory fa avy hatrany de maneho fasiana ary maneho sazy farany zay tena enjana. De zay natokany io vehivavy io hoe tonga tao amiko hoe anao ahoana no avinay raha ho voaroka ny vadiko io na hoe higadra mihitsy ny vadiko. De tsotra moa teny tamy rehefa niona taminy a ohatra ty ny vadinao fa raha tongeto izy ka hivavaka ho azy a dia ivan'ny olana tamy fahasahina sy tamin'ny finoana lehibe no miteneko azy. Ohatra ty ny vadinao fa raha tonga ty izy de ivan'ny olana, tena ivan'ny olana fa hivavaka ho azy a. Izy ke pastera tsy mety makaty e, tsoakaty mihitsy izy e, fa maninona hoa manana olana izy ka tsoakaty tena tsy tiany mantsy ty fiangonany ity, tena ala mainty ty fiangonany ity ary zao zay makaty azy de tsy fantana fa nafianiko azy fa izao ny resy lahatra hoe misy famonjena ato am'ty fiangonana ity, misy famonjena amin'ny alàna vavaka ataonao pastera de zay ny mahatonga nakaty de hoy iaho hoe lazao foana ny vadinao fa raha toka ty izy de ho vonjen'Andriamanitra ivany olana aorina vavaka zay ataoko. De tsy niteny tso moa i vehivavy io ay ny atao tsy nitenena fa tateorina fa nitantara tamiko izy hoe tsy fantatrao maro ny vadiko io, tsy fantatrao mantsy ny momba ny vadiko io fa lehilahy toy zao, lehilahy tako zao, lehilahy tako zao. Zava-doza raha ohatra ka eny no fantaty ao fa tsy nitantarainy tamiko zany raha tsy fantateorina. Andeo hivavaka ho anao madama, ametrako tany ianao de riasao foana ny vadinao fa zay no amonjena azy, zay no amahan'Andriamanitra ny olana eo aminy izy tonga ty de hivavaka ho azy aho. De nametrako tany lera matoa de lasa nandeha mody de tena mpandianana tonga tao anatin'io vehivavy io ny finoana sy ny fahasahina hoe inona moa mahatonga tsy resaka ny vadiko raha zay ny teny nataon'ny pastera mino aho fa zay ndrany ny famonjena ho azy, zay ny vahaolana ho azy andeha ho resaho izy de no resahany tokoa ny vadiny ny ampitsony iny tonga tao amboroko lera matoa miaraka amy vadiny nefa araka teny lera matoa fiangonana tena tsy tiany mainty ny fiangonana refy Andondrakely tena alany satria hoe secte no ilazany azy tena alany fa de tonga tao izy de aveo moa nampahery azy mivady a de nivavaka ho azy ireo de fantatro, tena fantatro fa niasa Andriamanitra ka de no amarin'Andriamanitra zay vavaka nataoko zay arak'le finoana nananako ary nanana n'le madama nanana ny ty raha mose ty ihany ko no nietsika nataon'Andriamanitra azo ireo tam'izao fotoana zany. Tantaraiko aminareo fa vita ny vavaka de nankany am-piasana izy akory ny zava-mahagaga namory ny mpiasa rehetra lay lehibe lay patron be de inona ny tranga avy niteniteny teo an'le patron de tia ny zavatra nampahagaga ny olona lay lehilahy nanao fatosoana lehibe ny ray no nahazo prime ary nampiakarina toerana ambombony kokoa tao am'ilay toeram-piasana gaga le ranga
ary gaga hatramin'ny olona rehetra fa ahoana ary zany fa nisiny fa nisiny atsy ahoana tsy misininy fa Andriamanitra no niasa no le finoana nananany lay ramatoa nananany lay rangahy ary niasa Andriamanitra satria zay no finoko hoe ny vavaka ataoko no amonjen'Andriamanitra azy sy aman'Andriamanitra ny olana eo aminy ka ny teny farany zany entiko aminareo de zao tianareo ny tompoandriamanitra riavana malala tianareo tsirary avy isambatan'olona izy tiany ao ny atsarany sy ny fahasoavany lehibe izany ty taona zay diavitsika ity tia no tanteraka aminareo ihany ko nitsodrany zay nataoko tamin'ny alahady fahinana volana janoary taona 7 teo tian'Andriamanitra ho amarinina zany tsodrano efa ntsofako rano anareo zany no zany mila manana finoana ianao mila anananao ny finoana de fantanapetraka mila ny tena maranako azy fa lava ny fotoana de raisy ty torohevitra ity tsara aminareo ny mamonjy ny fitoam-pivana zay ataonay fiangonana refy Androtrakely satria ny finoana ao amin'ny baiboly de avy amin'ny alalan'ny toroteny de ny toroteny ataony mpanompon'Andriamanitra voaositr'Andriamanitra zay le voalaza amin'ny Romanina 10:1 ny finoana de avy amin'ny toroteny ka ny famonjena fotoam-pivavahana misy toroteny omban'ny herin'Andriamanitra de ampatanjaka ny finoanao ampitombo ny finoanao ka rehefa mitombo ny finoanao matanjaka ny finoanao de ty anarabaky teny hoe ho fahasoavana ho anao tokoa ity taona diavitsika ity ahita zavatra lehibe sy magaga avy any an-danitra sy avy amin'Andriamanitra anao am'ty taona diavitsika ity reo voasoratra reo moa zany ny fandaharam-potoana mikasiny amin'ny fotoam-pivavahana zay ataonay fiangonana refy Androtrakely ka de manasanao zay de fanampin'izay manatonana ihany ko ianao sao ka misy fanahy karazan'le tsoa hoe karazan'le atao hoe fanantsy finoana no mitoetra ao aminao ka mahatonga anao tsy mety manana finoana mihitsy mila afana am'zany ianao zay zany miafatra nentina ho anareo tamin'ty androandroany ity ka hivavako anareo ao mino fa hiasa ny herin'Andriamanitra amin'ny alala zao vavaka atoko zao vavaka tsika toko ry tompoandriamanitra rainy malala rainy masina rainy zay ny an-danitra misaotranao zahay tam'izay afatra nampitondrainao ny mpanomponao teo izay misaotra satria tianao atsapa fa tena fahasoavanao anay tokoa ty taona ity tianao atsapy izahay fa ianao de Andriamanitra miasa manao zavatra lehibe manao zavatra tsy eritreretinay fahasoavany zany ho anay koa dia amangy ny olona tsiraray avy any ianao am'ty androandroany ity ho fahasoavana ho anay tokoa ane ty taona ity ary nitsodrano zay ny efa ntsofako ran'ny olona de ho tanteraka arabaky teny ho sitrany ny marary hivaly ny olona ho tahina ny tsiraray avy amin'ny anaran'i Jesosy misaotr'Andriamanitra amen de mirasoa raha fahasoavana ho anareo ny tenako veloma tokoa eo afaka va ianao fandaharany iarana fiangonana refy Androtrakely